zany tokony isaoranao amin'izany. Za koa anie misaotra anao tamin'ireny zavatra rehetrarehetra taloha ireny e. Iza zany miantso anao zany? Tonga dia valio haingana ny fanontaniako. Inona koa no idiranao amin'izay olona. Ahoana no tsisy raha ko vadiko anao ka ahoana mianianiko daholo izay vadin'ny lehilahy rehetrarehetra izao? Iza no niantso anao teo? Iza no niantso anao teo hoa? Sipako taloha. Jereo moa amin'izany hoa le ty e. Fa ahoana rangahy tonga dia brûler-na ohatr'izany mihitsy ny fréquence-ko? F'inona ny tanjonao? Inona izao le antsoin'ny sipanao anao eo? Izy no niantso anah fa za nga niantso anazy. Sady mifampisaotrasaotra be mihitsy, inona izany le fampitokony isaorana? Ka saotra fotsiny izy fa raha tsisy anah hono an, tsy sambatra ohatr'izao izy miaraka amin'ny vadiny. Jereo le ty e, f'inona izany ny fahasambarana nomenao anazy tany? Ianao izany mbola mizara fahasambarana mihitsy amin'izao izany ianao izany? Andao anao fa antsoiko tokoa ny sipako taloha, za koa mba te hisaotra ny sipako taloha. Antsoy ihany koa izay sipanao. Hay, andao ary tandremo ary tsy mazaka eo tonga dia isaorako mihitsy ny any na. Sera milahitra. Ah! Ah! Akory sa Gracia? Ino vaovao aminao ao sa? Ah! Tsy izany raha mba tasaotra anao am'vao am fampianarana manoriky. Hafaliana nanay vadiko ato fa mahay manoriky va eo zaho zao? Sambatra izay vadinao any zay? Ah! Ya, misaotra, misaotra Gracia. Ya. Aiza ny Gracia zany nampianatra anao nanoroka? Inona no idiranao an'izany fiarahanay sy Gracia taloha zany? Raha tsisy Gracia tsy niaraka tsika, ny fahaizako manoroka anao no nahatonga anao niaraka tamiko. Gracia anie no nampianatra an'ireny. Fa tsy rariny intsony. Hay ka nga mbola tapitra, te hanao amiko eo. Mbola sokiny ndray i Patricia. Vocal misy tonga dia rahana maheno eto. Zao. Akory ki Patricia, inona re ny vavao ina? He dia akory re Rija a! Fa misy vaovao re fa any aminao any, inona malaza any ina? Ha, ao tsy dia misy ambara fa mba te mba te hisaotra ny loko fotsiny aho fa dia tena soa ny fiarahana misotrosotro galeoka taloha reny. Fa zany hoa soa ihany aloha fa afaky toaka dia nisaraka tsika. Ha. Rehetra zay manko mety tsy any poinsa ny anay mivady. He dia akory moa fa dia manimaniny an'ilay antsika ilay midroka ilay misotro galeoka ireny ve dia manimaniny anie aho izao ry ilay ka dia inona loko moa izao ity dia efa afaka ko dia atao akory. Sa manahaky i Patricia amin'ny manaraky. Ya, ndao moa. Hay koa misy an'izany misotro galeko a! Tosy toaka be mihitsy le Patricia avy ao Fianarantsoa. Za nefany a tsy mety amiko tsony ny rariny fa voniko de nisaraka, zay de zay no nahatonga nahita anao. Fa raha zay raha zay nge zao mbola niaraka, mbola mety niaraka tany Fianarantsoa tany tsy seza efa vita tany. Zay no teneniko hoe misaotra, zay no tsy maintsy isaorako izy. Fa nga mbola tapitra. Fa inona indray koa? Antsoina ndray aloha zao Elodie raha ndray Elodie. Elodie-ko, tsy hainao zany. Karakory basy? Ah Rija, Rija maty. Ah. Tsy tadidinao tsika mandeha bajaj am jardin de l'amour Majunga io? Ah. Ah zalahy eh! Karaha chauffe chauffe ambiance-tsika tamizay. Ah. Ah. Misaotra, misaotra, misaotra e. Kiasy, kiasy, kiasy Elodie eh. Ya, respect, big up. Ok. Aza kapokapohanao ohatr'izany e! Iza koa izany? Elodie izany! Zay ny fiarahana fiarahako voalohany tany Mahajanga. Mbola misy iray koa tiako. Fa inona indray foana koa izany e? Ferak'i Madagasikara koa eo feno sipa. Inona ohatr'izay? Ny Andrianampoinimerina tsy erak'i Madagasikara fotsiny fa canal de Mozambique misy eraky ny canal ireny misy ny ankiziny, eraky ny Oseana Indianina. Antsoiko koa ny anao. Antsoiko koa mihitsy rangahy Laetitia avy any Toliara. Kakory koa i Laetitia? En forme va koa iha? Ya, toujours toujours en forme koa. Ya. Ino? Ah, somonjara am tanàna tô koa, ha, olon-gaigy aby. Ah. Ya, ya, vadiko, vadiko ty tipahiko, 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 ah. Ha, bakeo zay tipakinazy io, ya. Somonjara am tanàna tô koa tsy milam, gaigigaigy avao. Ha, ko karakôry koa milam va koa iha? Ha, milam va mia, karakôry valinao? Misaraky? Ha! Ha, karakôry sahirana fa koa iha ha! Ha! Hitanao, andefasako vola mitapitapy saindiko anao bakeo, ya! Andefasako 1 250 000 ianao, de asiako code promo boss, ha! Asiako code promo boss ka tonga tombotombo 10 euros toy vola iny rehefa avy aminao any. Ya, tsisy ah, tsy raha problème zao. Ah, zaho koa manao soa avao koa. Ok Laetitia. Ali, alinao ma rendez-vous-tsika tamin'ny kianjan'ny Maître Akira io. Nahafinaritsy e. Ok. Ia diso hevitsy ka le any misy SD. Ampanay ty maso a. Dio no tianao. Ndao koa. Ah. Efa niasa le sipako talo indray efa niasa. Inona mihitsy ary no nikaritra ao amiko? Allô? Ahoana ny anay a? Niantso indray ianao? Hitanao tsara ny afodoa. Ao, mbola toy izao. Ao, hitanao tsara.